Fa manana ny ambarany ihany koa mofo andriamatoa mamy rakoto arivelo filohan'ny kongresin'ny tetezamita izay nilaza fa tsy tokony asiana azy hevitra intsony ny didim-pitsarana navoakan'ny CES mba hahafahana mizotra amin'ny fiodinana faharoan'ny fifidianana filoham-pirenena. Fampifidianana moa zany a dia araka ny voalazan-dalàna dia ny cour électorale spécial no mamoaka ny fampifidianana tena izy. Ary de reny vokireny izy zany a tsy afaka izy tsy anaiky anyeny vanimpifidianana ireny a ary mino a fa reo kandidat rehetra samy manaika satria zay ny voalazan-dalàna hoe ny CES no mamoaka ny résultat définitif dia reny vokireny izy a miara-manaiky tsy misy eritreritra hoe anao contestation angamany sala am'izany ny kandidat rehetra fa dia reny izy ary ny angatana voka malagasy zany a de mba samy anaiky aniny vokam-pifidianana iny a ary de firarianay amin'ny parlementairanay moa zany de hoe soloteran'ny vahoaka de mba hizotra soma tsara ny fifidianana fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena ary eo ihany koa indrindra ihany koa anay parlementaira ny fifidianana somba vahoaka dia mba hamoaka vokatra ekeny rehetra salandreny ihany koa zany a amin'ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika sy ny fifidianana somba vahoaka. Propagande ny filohana ampanjakana sy ny ministra fa tsy mahazo teny efa zany de fandika tanteraka amin'ny voalazan'ny tondrozotra milaza hoe tokony tsy momba ny atsina ny aroa ny filohana ampanjakana sy ny ministra dia mitatsika eo ny fandaminana zay vatao a fa treto aloha zany a de iezaka araka zay azo atao mihitsy ny tena fa mba tsisinny fandikana vilana mety ataon'ny sasany a iezaka mihitsy ny tenako zany a tsy anasika akory an'ireny fionana karakarain'ny kandidat Jean-Louis Barrosson ireny a mba anazavana tsara fa tsy mitodika amin'ny atsy na amin'ny roa ny filohan'ny kongresin'ny tetezimita fa tena mitazona n'le neutralité zay dradradradray ny feuille de route a hoe zava tsara fa tsy tokony andany amina iza na amin'iza ny administration andrisa.